Viva 98.8. Fala merava de classe to kfa fini fitona ny fampalambavao eto amin'ny Viva Radio asany nao naraka izany atramin'ny farany tena dia miafindray ny miaraka amintsika amin'ny lafiny teknika Natalia Ramanambiatrany no eto amin'ny fanolorana. Blamjana wisan riwanch panzakana tsifantatry ny olona indrindra ny asa taona ny médiateur de la République amin'ny zovtona efa 7 taona amin'ny titana ity anefa ny jorony ity andrimpanzakana iray ity androany dia nisy tatitra ny asa vita izay nataon'ny médiateur nandritry ny taona 8 nataon'ny retoupna raikitra nanoloana ireo mpikambana amin'ny gouvernement sy ny parlement tatitra izay natao tsy amin'ny espace terrain'ny marina teo fantatra tamin'izany fa misy 50 amin'izato ireo antontan'ny taratasy fitarainana voarainy ity andrimpanzakana ity Kana Kamaruni izany meny 5 isanjato dia taratasy fitarainana momba ny fandehanana misotro ronona avokoa. Ny 30 isanjato kosa dia ny fitarainana noho ny fitarazoana ny fikarakarana taratasy eny anivon'ireo mpiraim-panjakana na ny lenteur administratif. Ankoatra izay ny resaka atitany sy ny fangalana volana eny amin'ny knaps ratsaivina fohy dia andrim-panjakana najoro anelanelana eo amin'ireo asam-panjakana samihafa sy ny vahoaka ny médiateur izany hoe raha misy ny zavatra tsy mahafa-po ny vahoaka amin'ny fomba fiasan'ireny sampandraram-panjakana samihafa ireny dia afaka mitaraina any amin'ny médiateur any amin'ny médiateur izy ireo eny soraka moa amin'izao fotoana no misy ny biraony ity andrim-panjakana iray ity Makasika ny fankalazana ny fetim-pirenena dia hoentsitra tanteraka ny mpitandro ny filaminana mandritra ny fetim-pirenena amin'ny farany herinandro izao ho tazana manakaiky ireo toerana rehetra misy fitangoronan'olona izy ireo ary isy mpitandro ny filaminana manao fanamiana sivily ihany koa anatevina ny fanomezam-baovao sy hiditra anatin'ny feta mandarona samihafa izay rakaiky ireo mety hiteraka korontana isy ihany koa ny fahatapahan-dalana tao ny 5 sy ny 6 jona momba ny 6 jona manokana dia fantatra fa ho azon'ny mpivarotra idirana ny eo amin'ny kianjabean'ny Mahamasina izay anaovana ny matso lehibe ny tapany maraina fanazavana entin'ny jeneraly Ravalomanana Richard no hoenontsika manaraka izao atovo mazava tsara mihitsy ho an'ny olona tsirehefa mpivarotra zany dia tsy tafiditra ao Mahamasina sao dia misy olona manome autorisation any ambadika any a na manao an'izay fa zay no misavy eo a mba tsy hifamitahana hoe ahoany reto entana efa vidina ireto a fa ao anatin'ny Mahamasina zany dia tsisy mpivarotra amin'izay tsisy eo tsy misy mpivarotra ao tsy misy toka koa ao anatiny io a stady Mahamasina io ny zavatra mpiseho mazy dia na mihidy ary Mahamasina tsy asiana mpivarotra miditra dia lasa misy mahaolona mamelatra entana tapoka ao ambadiky ny stady eo mety efa zavatra mipetraka miloha izy io fahalalanay azy fa reny zany a dia tonga dia horofinay a reny entana mbola mivarotra ao anatiny eo reny ka sao dia avy eo hitady ndray hoe ah dia natoan-kery ny entanay natoan'izao fefa mahare zany zay ny mpivarotra fa tsisy mpivarotra ao anatin'ny Mahamasina ny 26 juin raha ohatra ka hivarotra dia amin'ny efa misy ravidy zavatra dia efa misy mpivarotra eo amin'ny manodidina zay mandoha patanty ara-dalàna ireo ilay mpivarotra manodidina ny Mahamasina ireo azo ividianana zany ireo raha ohatra ka mety hahatsiarina hoe noana na misy zavatra ho tadiavina dia mitondra sakafo maivana hiditra ao Mahamasina azonao hoentina daholo ny tokony hoentinao ao a afa-tsy ny zava-pisotro mahamamo sy ny drogy zay zany tsy azo entina miditra ao tsy azo entina miditra ao koa ny tavoangy tsy azo entina miditra ao koa ny antsy fa raha mitondra sotra ianao a tsy dia olonan'izay ny forsety koa raha azo atao koa aleo tsy mitondra forsety koa zavatra manindrona zany mety azo atao fitaovana nyronana zany a aleo tsy mitondra forsety koa fa antsy a fa sotro a dia vilia dia kopy zay zany no azo entina makao a Mahamasina raha mitondra vera ianareo a dia atao vera plastika hoentina fa za vera veravera mety azo atao zany ny antony dia tsotra fotsiny tsy filambanina zany a fahitandrona ny fandriam-pahalemana sy filaminana zay hoe tsy ho azo atao fitaovana indreo vakina la vera na la tavoanga dia lasa atao vadika antsy anoromana olona zay zany ny zavatra miseho amin'io a ao anatin'ny stade Mahamasina koa dia misy andihana mpitandro filaminana anay io efa mipetraka ao zany hoe zay olona manimba tsy manana filaminana sy fandriam-pahalemana zany dia tonga dia ho interpelena avy hatrany
Magasika ny andro ny 15 Jona manokana dia ny enenosy ny eny amin'ny Maremasay no isin'ny lanonana. Ho an'ny enenosy ara dia isin'ny afanga lehibe sy ny podium no izany manomboka amin'ny efatra ora dia isin'ny fatapahan-dalana mba hametrahana fandriam-pahalemana mandritra ity fotoana lehibe ity izay hahatongavan'ny malagasy marobe eny an-toerana. Hanomboka amin'ny folo ora marana ihany koa ny fety hamandanonana ny eny amin'ny Maremasay ka hitio hatramin'ny balle populaire izany. Ny ora fandaharam-potoanareo dia misy ny fandaminana maro avy amin'ny mpitandro ny filaminana. Mbola ny jeneraly Ravalomanana Richard ihany no ndeha hoe no tsika izao. Baiko ny ao a, rehefa tsy mandeha ianao dia tsy mandeha ianao izay. Fa tandremo ny anevateva mpitandro ny filaminana eo fa mivadika zavatra avy ireo ohatra ka misy olona anevateva mpitandro ny filaminana izay manao ny asa aloha rehefa avy eo. Amin'ny lafiny politika tonga omaly filakandry eto Madagasikara indray ny docteur Leonardo Simao hiraky ny sadak raha ny nambarany teo mpatongavana dia ny anoy ny fanelanelanana sy ny aona amin'ireo antoko fosivondrina politika samihafa ny tena antondihany ny tsipiana ihany koa fa tsy tokony sy fanovana intsony ny governemanta ny firaisam-pirenena izay mijoro ankehitriny. Dia hoeno antsika izay fanazavana izay teo amin'ny fandraisam-peo ny fetra Rakotondrasoa. Ny momba ny fanovana ny governemanta dia efa nilozana, izany hoe raha misy mieritreritra no ministra nareo na nitahaka izany dia efa tara loatra. Momba ny fodian'Andriamatoa Ravalomanana Marika izay nasipany tsina tao anatin'ny taratasy izay nalefany sekretera mpanatanteraka eo anivon'ny sadak izay milaza fa tsy afaka mody ny tena raha tsy efa tafapetraka ny fepetra eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana sy ny politika izay anamora ny fodiany dia nilaza Andriamatoa Simao fa ny tsara indrindra dia ny fodian'Andriamatoa Ravalomanana Marika mialohan'ny fifidianana. Tsy maintsy mbola jerena miaraka amin'ireo antsokajy politika rehetra nefa izany hoy ny fanazavany hatrany. Non, la feuille de route a été internée pour le sommet de Windhoek. Ny fivoriana antampony izay natao tany Windhoek no nankatony solodalana fa tsy ny tany Shantone nakory. Izany hoe ny fanitarana resahana dia ny fampiarana ny solodalana ary itoy ny dingana efa vita hatramin'izao. Tokony ezahana petraka mialohan'ny fifidianana ny fepetra hodinin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Saingy na izany izy anefa mbola ifampiresahana amin'ny klasy politika eto Madagasikara izany hoeninareo eo nytoyny momba izay de pays e vous serez toujours informé de tous les processus. Atreto aloha izany dia tsy mbola fantatra mazava ny fandaharam-pitoerana Andriamatoa Leonardo Simao amin'izao fitsidihana eto Madagasikara izy indray sangarany fantatra dia hiaona amin'ireo hery politika samihafa ny tenany ny alohan'ny farany ity herinandro ity. Amin'ny lafin'ny toekarena kosa dia tafajoron'ny komity ho an'ny fanantsarana ny fampidiran-kehitra eto amin'ny faritra Analamanga. Komity izay faharoamboina ny sampandraran'ny hetra sy ny faritra Analamanga miampy ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny ministera ny varotra ary ny mpitandro ny filaminana. Tanjon'izany komity izany ny anadio ny sehampierena rehetra ary ady amin'ny sehatra tsy ara-dalàna na ny secteur informel. Fanazavana entin'Andriamatoa Rakoto Ertine taleparitry ny hetra eto amin'ny faritra Analamanga no hoenontsika manaraka izao. Eny, ny tanjona moa izany misy lafiny maromaro, ao ny fanitsiana izao izay tsy mety a izay efa mihatra eo amin'ny asa fandrarana sy ny tsena izay tafiditra ao anatin'ny fanadiovana izay rehetrarehetra izay satria ny asa mandrara rehetrarehetra dia misy lalàna ny fehy azy ary betsaka ny manara-dalàna, betsaka ny mandohetra ao anatin'izay ary mitombo izany. Fa misy ihany koa nefa ireo izay mbola tsy mandray andraikitra mihitsy a ary mbola tsy fantany angamba ny mahazava-dehibe ny hetra hoe ilaina ampitombohana ny fiarikarena rehetrarehetra ary raha amin'ny terme teknika ny hoe ny hetra ihany a no afahana manao distribution de richesse izay ohatrany tsy mety amin'ny gasy lay izy fatrany hoe hozaraina vola ve ny eny an-dalana. Fa io hetra io ihany a no afahana satria io no afahana miteraka asa vaovao a, io no afahana manao asa ho an'ny fanjakana na ireny mpipa ireny ary betsaka ireo sehatrasa zany a izay tsy maintsy ilaina ny taratasy a na ny fahazoan-dalana alohany manao an'ilay asa izay mety tsy voajery zay tao anatin'izay rehetrarehetra izay ary mampanjary mampitombo ny gaboraraka eo amin'ilay sehatrasa.
amin'ny boribory tany faharo eto andrenivohitra moa no anomboina ity komitity ny asa ny aoriany ny fetim-pirenena raha nisy fanazavana andriamatoa mananjara randrembololona rehibe ny fatra analamanga dia mitentina 5 tapitrisa ariary ny volana tokany fatra iasan'ity komitity tambarana ity omaly moa ny andrisiny atrikasa izay nandraisanareo andrafitra ity komitity anjara no nampahafantarana ny fijoroana izany komitity izany sy ny fanaovatsinia ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny sampanjarany hetra sy ny fatra analamanga amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa dia notolorany ministera ny fanatanjahantena fankasitrahana avokoa ireo malagasy rehetra nisolotenany madagasikara ka nanandratra avo ny anarany madagasikara tany ivelany nandritra ireo lalao izay nandraisany malagasy anjary omaly nandritra ny fionany ministra andriamanjary andre tamin'izy ireo tamin'ny ministera ny fanatanjahantena tao ambozatovy no nanantanterahana izany misaraka ambifolo ireo atleta nozaraina fanomezana nandritra io fotoana io raha hoan'ny julien izay nisolotenantsika tamin'ny lalao kickboxing izay natao tany hongrie farany teo dia vola mitentina 2 tapitrisa ariary no natolotra azy ira tapitrisa ariary kosa ho an'ny jean richard izay nitondra nody ny medaly volamena iray ankoatra izay ho an'ny zirolay dia ibilisy anigael izay samy nandrombaka ny medaly volafotsy dia nozaraina 5 tsiariary avy raha hitsiariary kosa no azon'ny rastat amin'ny medaly alimy izay azony ho an'ireo voasoatra tompon-dakany afrika tamin'ny taranjatsipika nety bekosy indray dia samy nozarain'ny ministera lela vola 5 alina sy 2 etsy ariary avy izy efatra manada dia imamy sy tina coclet ary iandry nazy izany malipakasitrahana izany any koa i bienvenu izay nazy ny medaly volafotsy tamin'ny tolona alifarany 5 alina sy 2 etsy ariary no azony tozosoa tamin'ny medaly alimy izay azony tapitra ny fampalambavao amin'izao atoandro izao tompo klasy tompo vavy mankasitraka anao indrindra nanaraka ny antsepirihany izany hatramin'ny farany natalira manambeny teo tamin'ny fanolorana teny andriamiafy ninaraka tamintsika teo amin'ny lafin'ny teknika amin'ny telora indray ny fotoanantsika manaraka ao anatin'ny flash info mbola manasanao trany izahay anaraka ny onjam-peo viva amin'nyity tontolo andro ity